Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina. Amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Ny fahasoavana fiadanana raha fitain'Andriamanitra amintsika mianakavy manaraka hatrany izao fandarana izao, na eto Antananarivo moa ianao manaraka an'ity fandarana ity dia faly izay manolotra anao miara-mianatra antsika ny tenin'Andriamanitra, na aty ambanivohitra aty na aty amin'ny faritany dia hiaraka eto indray isika, na ihany koa aty ampitan-dranomasina, aty Eropa aty, aty France, aty maromaro firenena Eropeanina izay manaraka ity fandarana ity amin'ny alalan'ny YouTube, aty Dubai, aty Arabie Saoudite aty dia misy ihany koa manaraka nareo amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, Moscou zany États-Unis sy firenena maro samihafa tsy voatanisa dia afaka manaraka ity fandarana ity moa zany na amin'ny le téléphone kely reny azy no Android dia afaka manaraka an'izy ity amin'ny alalan'ny Facebook na amin'ny alalan'ny radio ihany koa dia efa zava-dehibe izany ho anareo zay taty ambanivohitra taty tsy nahazo azy teo eo ngambany radio dia zao zay miverina mahazo indray dia faly le tafaradarana aminao indray hianatra nyity tenin'Andriamanitra ity, ary ny firaritsoanay sy ny vavaka ataonay dia ny hoe hotain'Andriamanitra ianao andray fahasoavana ianao ao anatin'izao fandarana zao. Miarabanao pasteur Tofo. Miarabany pasteur Alvarez dia miarabantsika tompoko. Ho anatin'izany azontsika atao manaraka mivantana ihany koa ny fandarana pasteur raha ohatra hoe amin'ny télévision Amitié TV izay mandeha aty Madagascar no anarano azo mivantana dia ny www.amitié.tv zay zany no anarana azy manokatra ny fotsiny ianao dia io télévision mandeha aty Antananarivo no enonao aty ampitan-dranomasina na aty amin'ny faritany aty izany. Ndeha vavakaritsika mialohan'ny amakitsika ny Samoela voalohany toko fahatelo folo laoara raha io dia mivavaka say amin'izao fotoana zao vavaka manokana ho an'ireto ralasanabafy reto hitosany fahasoavana ao anatiny. Mety misy amin'izao fotoana zao mety marary manana olana amin'ny anaran'ny Jesosy ninona endrika asana devoly na amin'ny arabola na amin'ny fahasalamana na amin'ny fiainam-pitiavana na eo amin'ny fiarahamonina, ninona endrika asana devoly dia miala zany amin'ny anaran'ny Jesosy. Rava plano satana rehetra amin'ny anaran'ny Jesosy, amin'ny anaran'ny Jesosy. Afaka ianao amin'ny anaran'ny Jesosy tain'Andriamanitra ianao amin'ny anaran'ny Jesosy miseho aminao voninahitran'Andriamanitra amin'ny anaran'ny Jesosy. Tsy resy zany ianao, tsy resy zany ianao, tsy resy zany ianao fa mpandresy ianao, mpandresy ianao, tsy mandady amin'ny tany zany ianao fa mpandresy ianao. Satana fa avalinao ny resy fa ianao kosa mpandresy amin'ny anaran'ny Jesosy. Tompo raha ianatra ty tenin'Andriamanitra amin'ny Samoela voalohany toko fahatelo folo ty zay androany dia mangataka indray ny fitarihan'ny fanahy masina, fampianarana ny fanahy masina, misaotra fanahy masina satria mampianatra anay ianao, mandresy lahatra anay ianao, manazava ny sainay ianao amin'ny anaran'ny Jesosy. Amen. Dahoary ny tsy natanterahany Saoly ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny andriganana ny Amalekita sy ny nandavan'Andriamanitra azy tamin'izany Samoela voalohany toko fahatelo folo. Roy Samoela tamin'ny Saoly: Jehova naneraka hanositra anao mpanjakan'Israely olony, ko ankehitriny miainoa ny tenin'i Jehova ianao. Zao lazain'i Jehova tompo maro: ho valiko izay nataon'ny Amalekita tamin'ny Israely dia ny nanotrehany azy tany an-dalana fony izy niakatra avy tany amin'ny tany Egypta, ko mandeana ankehitriny ka mameleza ny Amalekita ary aringano izay rehetra mety ho azy ka zasiana miangana fa vonoy avokoa na lahy
na vavy na fizy madinika na zazaminony na omby na ondry amanosy na rameva na boriky ary Saoly namoron'olona ka nandaminazy tao Telaima dia roetsy ny nandeha tongotra ary iray alina ny lehilahy tamin'ny Joda ary Saoly dia tonga tao an-tanàna ny Amalekita ka nanosika tao Andohasa ary Saoly aroa Saoly tamin'ny Kenita andeha miala ianareo ka midina iala amin'ny Amalekita fa ndreo miaraka ariako aminy ianareo fa ianareo nanisy soa zanak'Israely rehetra fony izy mivoaka avy tany amin'ny tany Egypta koa dia niala tamin'ny Amalekita ny Kenita ary Saoly namely ny Amalekita hatrany avila amin'ny lalana makany sora zay tandrefiny Egypta ary azo ny samy belona Iagaga mpanjakany Amalekita fa nivoaka rehetra kosa dia naringany tamin'ny elatsabatra fa Saoly sy ny olona tsy namono any Agaga zay tsara zay tsara indrindra tamin'ny ondry amanosy sy ny omby sy ny fa sy ny zanak'ondry zay tsara rehetra fa tsy fony aringana ireny fa ny ratsy rehetra zay tsy tiany kosa dia ny aringany any avokoa ary tonga tamin'ny Samoela ny tenin'i Jehova hoe manenina no navoaka ny Saoly mpanjaka fa niala tamin'ny fanarahana izy ka dia tsy natateraka amin'ny teniko dia tesy Samoela ka nitaraina tamin'i Jehova mandritry ny alina ary fomaraina koa Samoela hitsanany Saoly dia nisy laza tamin'ny Samoela hoe Saoly efa tonga ato Karmela ary indro izy manonona fahatsorovana ho azy dia niodina ka nandroso nidina ho an'ny Gilgala ary Samoela tonga tamin'ny Saoly dia hoy Saoly taminy ho tany Jehova ne ianao efa natateraka amin'ny tenin'i Jehova aho fo Samoela inona nefa zany fibarareoko nondry amanosy reny sofiko zany sy ny fimamamaman'ny ombreko aroa Saoly avy tany amin'ny Amalekita no nitondrany ireny fa ny olona namela zay ondry amanosy sy omby tsara indrindra mba hovonina tao fanatitra ho an'i Jehova Andriamanitra ao fa ny sisa dia naringana ihany avokoa dia hoy Samoela tamin'ny Saoly aoko zahay fa ambarako aminao zay ny olona zay ny Jehova tamiko alina aroso tamin'ny ambarao ary dia hoy Samoela na dia anao verinao kely aza ny tenanao moa tsy tonga alohan'ny firenen'ny Israely va ary Jehova nanositra anao mpanjakan'ny Israely ary Jehova naniraka anao ka nanao hoe mandehana ary miano avokoa ny Amalekita mpanota ary miadia amin'ny mandra-pandingany koa nahoana ianao no tsy nihain'ny feon'ny Jehova fa nanao akazakazaka tamin'ny babo ka nanao zay ratsy eo mason'i Jehova fa hoy Saoly tamin'ny Samoela efa nihain'ny feon'ny Jehova ihany aho ka nandeha tamin'izay nandrahan'i Jehova ahy ary nitondra ny Agaga mpanjakany Amalekita sady nandringana ny Amalekita rehetra nefa nangalan'ny olona ny ondry amanosy ny babo dia Jesosy avy tamin'ny zavatra aringana mba hovonona tao fanatitra ny Jehova Andriamanitra ao Gilgala fa hoy Samoela sitraky Jehova moa ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafalatsadra mihoatra no miain'ny feon'ny Jehova ny manaraka ny tsara no ny fanatitra ary miaino ny tsara noho ny saboran'ondry lahy fa ny midina kosa dia toy ny eloka amin'ny fankatovana ary ny dira dia toy ny manompo sampy sy terafimo satria nandany tenin'i Jehova ianao dia nolaviny tsy ho mpanjaka kosa ary Saoly tamin'ny Samoela efa nanota ary efa nandika amin'ny tenin'i Jehova sy ny teninao fa natahotra ny vahoaka aho ka nen'ny feony ko ankehitriny masina ianao mamela ny eloko ary miverena amiko indray mba hiakofaka eo anatrehan'i Jehova fo Samoela tamin'ny Saoly tsy verina aminao aho fa ianao efa nandany tenin'i Jehova ary Jehova kosa efa nandanao tsy ho mpanjakan'ny Israely intsony ary no niodina andeha Samoela dia noazon'ny Saoly sisiny akanjony ka nitritra dia hoy Samoela tamin'ny Saoly efa nitriarin'i Jehova kosa ho afaka aminao androany fanjakan'ny Israely ka efa nomeny namanao zay tsara no ianao ary koa ny tokony Israely tsy mba andaingana hanenina fa tsy olona izy ka hanenina fa hoy Saoly efa nanota aho zao kanefa masina ianao mba ome voninahitra eo anatrehan'ny oloko sy eo anatrehan'ny Israely aho ary andeha re iara-verina amiko indray mba hankofako eo anatrehan'i Jehova Andriamanitra ao ary Samoela dia niverina manaraka ny Saoly indray ary Saoly niakohaka teo anatrehan'i Jehova ary hoy Samoela etonareo ty amiko Agaga mpanjakany Amalekita ary hoy Agaga nakeo aminy sady falifaly ka nanao hoe lasa tokoa ny fangidiny fahafatesana fa hoy Samoela toy tsy nampananana ny sabatra ho zanaka
ny vehivavy no tsy nanandreninao zanaka kosa amin'ny vehivavy dia notetitetean'ny Samoela teo anatrehany Jehova teo Gilgala iagaga ary Samoela nakandrama fa Saoly kosa niakatra tany amin'ny tranony teo Gibeany Saoly ary Samoela tsy namangy any Saoly intsony mandra-pahafatiny fa Samoela nalahelan'ny Saoly ary Jehova nanenina no nanaovany any Saoly ho mpanjakan'ny Israely pasteur. Marina tokoa no pasteur fa lay teniny any amin'ny bokin'ny Jakoba manao hoe mafimafy ny anadinana ny mpampianatra ary marina be le fanazavana nentinao maly hoe tsy mitovy mihitsy ny fitsarana eo anatrehan'Andriamanitra ho an'ny olombositran'Andriamanitra anankiray izay mpitarika sy ny olona tsotra zero tsara fa raha ny marina ny vahoaka nety tsy naningana ny agagy nefa tao amin'ny Saoly no tena ny fantatra ny fahatezeran'Andriamanitra satria izy no mpitarika tao zany dia nivoaka mazava ho azy moa zany ny troepony tao anatiny tao zany iverenantsika kely zay resaka fitariana zay ny fikambanana anankiray ohatra hoe fikambanam-pivavahana na orinasa na firenena mihitsy dia miankina be dia be amin'ny mpitarika foana zany pasteur Alvarez ny mampandeha sy ny tsy mampandeha ny izay fikambanana anankiray zay raha ohatra hoe raisitsika eo amin'ny sehatry ny fiangonana be dia be ny olona natsoan'Andriamanitra anao ny asany be dia be ny pasteur na evangeliste na apôstôly natsoan'Andriamanitra hitory filazantsara ary mafana fo anatin'izany ary tsy tafandromanja fa vitsy ihany koa nefa ny tena miaina ao anatin'le hoe fombiazana satria ny akamarony dia reraka eny an-dalana eny mianjera eny an-dalana eny ao ny lavo anaty fakapanahy ao ny lavo ny tsy tratra ny fananjehana ao ny tsy matanty ny ady sy ny tsy fisina maro isan-karazany dia reraka le fikambanana avy eo ila ny atombatonga zay pasteur ao amin'le mpitarika foana ao amin'le mpitarika foana zany izy teto dia raha jerentsika ny baiboly dia ty Saoly ty ihany moa zany mbola resa be eto hatramin'izao aloha zany aloha dia nahagaga indray teto amin'ity toko fa 10 ty fa ohatra hoe mbola te ampijanona ny Saoly eo amin'ny fitondrana indray Andriamanitra zany hoe misy fialana menina nataon'Andriamanitra zany teo pasteur ary na dia ny tena Samoela nataotsy amin'ny toko 7 izy iny hoe efa nahita olona araka ny fony dia mbola niezaka ihany aloha Andriamanitra zany hoe sao dia mbola mitafarina ihany Saoly mbola nisy alamelona zany nataon'Andriamanitra tsy kama tsy teny hoe des urgences tsy dia fiteny loatra zay amin'ny resaka ara-baiboly fa nomen'Andriamanitra zany izy hoe fotoana mbola ahafahany bebaka dia zay le mahatonga le andininy voalohany teo hoe ary Samoela tamin'ny Saoly Jehova naniraka ianositra anao mpanjakan'ny Israelolona koa ankehitriny no no tenin'ny Jehova ianao teny ray zany Jehova eto izao no lazain'ny Jehova tompony maro ho valiko izay nataon'ny Amalekita amin'ny Israely dia nanotrehiny azy tany an-dalana fony izy niakatra tany Egypta koa mandiana ankehitriny zany hoe i Saoly no niray n'Andriamanitra miaraka amin'ny miaramilany andringana ny Amalekita mazava tsara nefa ny condition teto fa aza sina miangana ozy fa vonoy avokoa na lahy na vavy na ankizy na zaza na omby na ondry amanosy na rameva na boriky rehefa momba zany atao hoe Amalekita zany dia tsy tokony hisy fahatsiarovana zany tsony taty ambany masoandro ary tokony tamin'ny andron'ny Saoly no nandriganana zany atao hoe Amalekita zany nanaiky Saoly ary eo anaiky Saoly dia nandizy niaraka tamin'ireo miaramila sy ireo zanak'Israely zay niaraka taminy dia rehefa nandeha izy pasteur naharingany tokoa ny zazamambehivavy ny biby sy ny zianina masisy rehetrarehetra fa saingy nampalahelo dy ity
lay mpanjaka ny amalekita mihitsy sy ny matavitavy rehetrarehetra tsy mba naringany saoly ary efa tsy naringana ny agaga izy tsy naringana andreo matavitavy tamin'ondry amanosy sy ny briky sy ny rameva ireo tezitr'andriamanitra tezitra tena zay vao tena nyrehitra ny fatezeran'andriamanitra hoe manenina ozy andriamanitra ny manaovako amin'ity olon'ity mpanjaka manenina manaovaka amin'ity olon'ity ho lidera teto amin'ny firenena ho mpitarika eto amin'ny firenena ae zany misy mpitarika mampanenina an'andriamanitra paster ay zany misy mpanompon'andriamanitra misy olona anakiray mampanenina an'andriamanitra misy mpitarika firenena misy mpitarika fikambanana mampanenina an'andriamanitra amin'ny fotoana mandika mididin'andriamanitra le olona amin'ny fotoana misy zavatra mpahanaovin'andriamanitra azy ka mivilalana le olona dia mampatezitra an'andriamanitra zavatra zay ary zay no nahatonga ny Samoela ny teny eo mindiny faromboroapolo manao hoe fa ho Samoela sitaka Jehova moa ny fanatahodora sy fanatitra hafalatsadrany oatra miainy feon'ny Jehova miainy feon'ny Jehova tsika dia mahalala tsara ny tenin'andriamanitra hoe rehefa nanapatra amin'ny Josoa andriamanitra ako tsy hiala aminao ty boky ny lalàny ty fa saintsainandreo manalina hitandremanao arak'izay voasoratra ao anatiny ary amin'izany dia alavorano lalanao no sady ambinina ny fakataovana ny tenin'andriamanitra io Deutéronomie toko valo amby roapolo manomboka mandininy voalohany raha mihaino tsara ny feon'ny Jehova Andriamanitra anao ka mitarina arak'izay voasoratra rehetrarehetra zay andidiko anao anio dia ho asandra Jehova ambony firenena rehetra ianao ary tonga amin'ny soazonao zao fitahina rehetrarehetra zao fakatoavana ny tenin'andriamanitra bokon'ny apokalypsia ren'ny apokalypsy toko voalohany sambatra miaino sy mitandrina mankato ny tenynyty faminany an'ity fantombotra ny andro Jakoba toko voalohany andiny faharoamby roapolo aoko mpakato ny teny ianareo fa aza peny fotsiny ihany ka mamitaka ny teny ianareo jereo tsara pastera fa n'andriamanitra ary eo pastera misy zavatra tiako ampatsahivona ny olona hoe raha naitsika varina mivavaka be fotsiny fa adinitsika ny makato ny tenin'andriamanitra dia zany mahatonga le hoe misy pelo misy mpanompon'andriamanitra mahery mivavaka fa tsy mety tahin'andriamanitra satria tsy miaina amin'le tenin'andriamanitra izy tsy miaina amin'le fakataovana ny tenin'andriamanitra ato anatin'ny tenin'andriamanitra tompoko no ahitanao an'izany hoe manajany rainao sy ny reninao mba maro andro anao mitazy meny Jehova Andriamanitra ao anao amin'ny Efesiana toko fahina andiny faharoa manajany rainao sy ny reninao fa izany mididy voalohany misy teny fikasana misy mpivavaka be dehibe tsy manajara ray aman-dreny be dehibe rehefa nandray amin'ny tompo izy dia zany ihany ny ray aman-dreny tsy tia lala zay ray aman-dreny anareo manompo samboka za tsy makarenareo tsony dia miandro ny fahafatesan'le ray aman-dreny izy anika mitambesatra nylay alaheno le ray aman-dreny dia manosina le ray aman-dreny dina zavatra mitranga tsy tafavoaka ianao ary miatra le oziny miatsa le oziny be dehibe itsika pino tsika mpanompon'andriamanitra mitolona ao anaty fifadikanina jesosy atahio a metrano a mevola meo an'izao a nefa ianao tsy manao fahafolo-karena tsy mandony am-pahafolo-karena ny fana sy ny fifanatitra ao an'andriamanitra nefa nakileny fitahina atao amin'ny fahafolo-karena sy ny fanatitra zany ele misy pasteur be dehibe ny olona ny lehilahy dia osy izy ny baiboly manao ianareo lehilahy tiava ny vadinareo ianareo vehivavy maneke ny vadinareo miala amin'izany rafitra sy planina raha baiboly zany ny akamaroan'ny olona tsy mifanaja tonga ny am-piangonana mbola manao akolita kely dina mo pastera nga afaka mitanao amin'izany andriamanitra ary dia manomboka tonga le fahasairana anara-bola manomboka tonga le fahasairana tonga ny aretina manomboka misy zavatra tsy apozina ho tonga mihitsy reny any raha lasaina-bavy malala reny le amalekita reny reny le amalekita reny tena zava-doso reny ao amin'ny Galatiana toko fadimy mba hijeritsy amalekita vitsivitsitsika ty amin'ny testamenta vaovao pastera Galatiana toko fadimy dia vakipo izy eo amin'ny andiny fahasivy amby folo izy ny soratra masina manao hoe andininy fahasivy amby folo fa miariary ny asan'ny nofo dia izao jagajagana falotona fijerojejona falopotsampo fanaovana ody ratsy fandrafiana fifandirana adila fiafinafona fampandanena fisarahana fitokona fielonana famamona filalaovandratsy ary mitoy izany zay lazakao aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahinko fa izay manao izany dia tsy andovan'ny fanjakan'andriamanitra mahazava tsara zany amalekita be reo paster reo le vokatry ny nofo zany hoe misy pino misy mpanompon'andriamanitra misy olona efa nosoran'andriamanitra mpandroaka devoly mitory fa manafaka Jesosy fa voafatotro eto zavatra eto voalohany hoe fijagajagana ozy
fahaltona fijerijejona reo zany tsy maintsy miaraka foana ny hoe fijerijejona fijagajagana sy ny fahaltona resaka fandrafiana ody ratsy ifampiantanena famamona sy filalaoman-dratsy ary tsy mandova ny fanjakan'andriamanitra zay rehetrarehetra manao zany ozy ny tenin'andriamanitra itsika dia mahalala tsara nle tenin'andriamanitra lasanabavy io so lazany teny soratra rasina eo galatia maany toko faharoa andiny faroapolo manao hoe voaolo miaraka amin'ny kristy amin'ny azo fijaliana aho izy paoly ary tsy za tsy ny velona fa kristy mivelona tanatiko zany hoe ny olona anankiray amin'ny kristy dia miombona teo ambony azo fijaliana nofony zany hoe ireo filan-dratsy rehetrarehetra zay namatitra azy dia voaomby teo amin'ny azo fijaliana zany fijagajagana falotona fampotsapy famirian-dratsy filanana matitra rehetra voaomby miaraka amin'ny kristy amin'ny azo fijaliana ary tsy za tsony no velona fa kristy no velona ato anatitro zany le hoe vonono momba ny tenanareo ty amboniny tany vonono momba ny tenanareo ty amboniny tany eto amin'ny kolosianina ihany ko izy io paster kolosianina toko fahatelo andiny fadimy indrisy soratra masina manao hoe koa vonono momba ny tenanareo zay tia tany dia fijangajangana falotona firetam-po fanirian-dratsy fiheremana dia fampotsampy zany fa izany zavatry zany matonga ny fahatezeran'andriamanitra amin'ny zanaky ny tsy fanarahana hitanao a misy zatra be lehibe mila vonona rehefa manaraka ny tompo tsy olona mitony lasa masina zany tsy misy pintain'andriamanitra zany raha tsy matiny amin'ny fahotana raha tsy matiny amin'ny fahotana tsy misy olona tonga any an-danitra zany andriamanitra pasteur isatana ny manotatra amin'ny voalohany ary nahetrin'andriamanitra avy any an-danitra ka ny mpanota tsy hoakarin'andriamanitra ny an-danitra mihitsy fa ny mpanota bebaka ny tonga any indray andro any pasteur alvares mazava dia mazava zay fanazavanao zay pasteur misy ny amalekita mbola iverenaka zay pasteur rehefa aveo fa mba hijery an'ity tantara ty aloha zany tantara misy teto moa zany dia marina ny teninao hoe mbola men'andriamanitra hoe deuxième chance araka ny teninao teo hoe andre tiranga mpitondra fanjakany tya dia isolo mpanjaka zany a mba hialana ny enina sao dia mba miova ihany sao dia mba miova ihany sao dia mba miova ihany dia zao voalaza ny tenin'andriamanitra ny boky ny apokalypsy ihany pasteur tsy haiko na toko voalohany na toko faharoa zao voalaza ny teniny hoe meko andry bebany izy fa tsy nety mibebaka meko andry bebany izy fa tsy nety mibebaka io raha tsy fanahy io zany rehefa ny olona zany pasteur tsy azo terena nompon'andriamanitra tsisy olona azo terena zany nompon'andriamanitra fa safidy io enao tsy terenanao andray ny fahasoavan'andriamanitra ozy ny ten'andriamanitra hoe efa samy nanota avokoa izy rehetra ka tsisy nanana voninahitr'andriamanitra ao aminy romanina toko fahatelo andiny fahatelo amby roapolo misy amizay samy efa nanota avokoa izy zany zany dia efa nanota ianao a efa nanota ary tsisy manana voninahitr'andriamanitra fa ny fahasoavan'andriamanitra dia tsy mijery an'izay hoe mpanota ianao sady tsy mpanota ianao fa ozy andriamanitra hoe tea nisoanao ozy ny tenin'andriamanitra nisorata boky nisoratan'ny apôly apôstôly hoe fahasoavan'andriamanitra ny natoy zao ana fa na dia tsy mendrika aza dia ny fahasoavan'andriamanitra dia natsoin'andriamanitra ho mpitory filazantsara amin'ny olombelona rehetra ihany androany ny fahasoavan'andriamanitra dia tongany aminao zay mandeha ty fantarany ty misy fahasoavan'andriamanitra ka ninina tsy famendrehnao tsy hoe mendrika kokoa ianao tsy hoe marimarina kokoa ianao dia azo fahasoavana bebe kokoa na hoe mpanota ianao dia azo fahasoavana kelikely kokoa fa androany andriamanitra raha raha ohatra ianao manapa-kevitra ka ekenao ny andray azy amin'ny fahasoavana zany dia afaka mamelanely koa ny tompo ary mitondra fahasoavana ao anatinao tsy manery anefa ny tompo afaka mandray an'izany fahasoavan'andriamanitra izany ianao ary afaka tsy mandray aona fomba andraisanao zany fahasoavana izany fomba andraisanao zany fahasoavana zany dia zao ny inonao an' jesosy kristy tompo a ny andraisanao ny tenin'andriamanitra ny akatoavanao ny fanahy masina rehefa vonona ny akatony tenin'andriamanitra ianao mandray an' jesosy ianao a dia mamaly izay fahasoavan'andriamanitra zay ho tonga aminao ary vonany andray an'izay fahasoavana zay ianao ary dia ozy ny tenin'andriamanitra hoe andriamanitra mamela ny elikotsika mamafa ny fahotantsika na mena takanjaka aza fahotantsika dia votsiny taka ny oram-panala mangatrakatraka taka asily aza dia ho diovony taka vonon'ny fotsy zany hoe andriamanitra dia vonona nahoana nahoana ny fahotanao ka vonona napa-kevitra ianao no tena ho an' jesosy a dia mamaly izay fahasoavan'andriamanitra zay ny fanapa-kevitra ataonao zay zany mivaliny antson'andriamanitra ataony amintsika dia fanapa-kevitra zay ataontsika androany hoe vonona avy anao andray an' jesosy vonona avy anao ankatozy alazain'andriamanitra vonona avy anao andray ny fanahy masina fa amin'izay fotoana izay rehefa vonona ianao
dia tonga aminao fahasoavan'Andriamanitra fa afaka tsy mandray an'izany ianao afaka tsy mandray an'izany za tsy mila an'Andriamanitra za tsy mila ny fahasoavan'Andriamanitra tsy mila an'Andriamanitra eo amin'ny fiainako dia tadio tsara fa Saoly dia tsy mila an'Andriamanitra be lehibe ny olona tsy mila an'Andriamanitra teo amin'ny fiainana hojerevantsika moa tara ty agaga ty pasteur ary marina ny teninao fa nisy renda goavana be mihitsy nataony Saoly tsy namonony ny agaga pasteur raha nisy fetraikany tany amin'ny taranaka faramandidy amin'ny fotoana ny olona anankiray tsy manaiky an'Andriamanitra dia azonao ataony miaina tsy miaraka amin'Andriamanitra fa ho avy fotoana zay tsy maintsy ilanao an'Andriamanitra fa amin'izay fotoana zay tara loatra ary zay no mahatonga ty azon'Andriamanitra teo aminao hoe araroty atsoy manatona azy dia mbola akaiky izy atsoy izy dia mbola afaka mihaino azy mihinanao izy amin'izao fotoana zao manapa-hevitra amaly ny azon'Andriamanitra aminao aza miandro ny andro lava fa be dehibe no miseho azo tiany nakatoa ty ten'Andriamanitra nandany Jesosy fa ny afarany nanaiky an Jesosy ihany efa tateorina fa efa tara loatra mahita olona antitra be dehibe pasteur atao olona tapaka lalandra amin'izao fotoana zao zay vao mieritreritra hoe hanompo an'Andriamanitra efa tsy mahateny tsony mety ny zanany lehilahy tena tsy ndaran'Andriamanitra mihitsy fatandrano ny fiainany hatramin'izay ary nanao vavaratsy tamin'Andriamanitra mihitsy ary nanao teny tafa ohatra amin'eo papany fa amin'ny fotoana efa hoe tsy mahetsika tsony tsy afaka mamiteny tsony tsy afaka mihetsika ny tanana tsy vohitra tsony fa maso sisa mivandravandra mitendra tsy vohitra tsony dia hoety ndray zana mivavaka amizay sy mivady mivavaka amizay hoe hoety mivavaka ty fa sao dia maso ndreo moelalonena amin'Andriamanitra tara loatra sasany ndray fa any amin'ny hôpitaly hoe raha voasitra neto mety olo oatra zany pasteur any amin'ny hôpitaly le raha miteny raha voasitra neto accident amin'ny tsaiko na accident automobile namoto raha voasitra neto dia hivavaka amizay tara loatra maty any le olona rehefa zao marina fa mety ndraisin'Andriamanitra rehefa nanapa-kevitra eo fa efa tara loatra ianao fa tara loatra fa araroty dia mbola hoe amin'izao fotoana zao hoe valio zay antson'Andriamanitra zay valio hoe tonga ianao mamaly nyzay fahasoavan'Andriamanitra zay i Saoly pasteur dia tsy ndaraza fahasoavan'Andriamanitra tsy ndara iny tsy nasiny dikany zany ary novidiny lafo teo amin'ny fiainany zay hitantsika ny tantaran'ny Saoly aoriana kely eo fa niara-maty ny zanany izy sy ny zanany sy ny vady aman-janany niara-maty tamin'ny andro anankiray tao anatin'ny fotoana mbola niadanany nasambarany ny gokany an'izany atao hoe vola be sy arena be zany tamin'ny fotoana iny maty tampoka izy ary niara-maty tampoka nampaleny ny afarany tantaran'ny Saoly ary na dia Davida ary dia nisaona no zay fahafatesan'ny Saoly zay fa vokatra zay tsy fankatoavan'ny Saoly tenin'Andriamanitra zay vokatra zay erreur fahadisoana amin'ny lafiny ara-panahy nataon'ny Saoly zay misy fetraikiny tamin'ny taranaka faramandimpy alalasana bafy pasteur efa tenenao teo fa niasa amin'ny nofo dia fijangajangana voalohany falitona fijejejona fijangajangana pasteur raha lesako hoe zay fijangajangana tandidony Amalekita miteneninao zay Amalekita le fijangajangana pasteur malatsiva somary resaka kely ohatry tsy mazaky ty fa resako kely ihany ty zavatra ty amaky romanina pasteur romanina toko voalohany romanina momba zay fijangajangana niteneninao zay dia zao le vakiny ato amin'ny romanina ato misy falitona izy araka nytenenao teo fijangajangana tsy mifalitona dia tsy misaraka zao ny teniny ato amin'ny toko fahavatra amby roapolo ary izany no nanoloran'Andriamanitra azy tamin'ny filan'ny nofony ho amin'ny falitona dia ny fanalany voninahitra tamin'ny tenany avy famarin'Andriamanitra dia soloa lainga ka nanaja sy nanompo zavatra nataony izy fa tsy mpanao zay sorana mandrakizay amen ny falany voninahitra ny amin'ny tenany avy misy falitona zay atsidika ty any izy satria hitako hoe mamatotra narem-pianakaviana na tovavy matetika moa zany ny tovavy dradranyty hoe le filany amin'ny tena manokana aloha lazako amin'ny teny français izy pasteur fa manahirana be le mitena misy olona hoe tratrany hoe falitona hoe masturbation misy karazan'olona zany tratran'izay fijangajangana sy falitona zay izy io tompoko dia tena fahatsokevitra mihitsy ny eritseritra sao hoe manao ny zavatra io ianao dia hoe tsy manisy ratsy olona ianao fa afaka madidio fa ny tena marina miainga any amin'ny sainao any le falitona ary amin'ny fotoana ianao mieritreritra falitona anatin'ny sainao any dia misy devoly connecté aminao any amin'ny afo be amin'ny fotoana amin'ny minitra 6 seconde iny dia amin'ny fotoana ianao manao ny fiatsika maovafahatra ozy ny tenan'Andriamanitra hoe ny fanalany voninahitra ny amin'ny tena amin'io
dia amin'ny fotoana iny ianao manao ny fiatsika maloto ataonao iny a dia misy devoly tonga aminao amin'ny fotoana iny ary iny devoly iny rehefa avy eo dia ijoro vavolombelona any amin'ny satana ary zao fijoroana vavolombelona ataony vitany a ny nandavo anao a ary vitany a nanetry anao a teo anatrehan'Andriamanitra ka tsy hoe fijangajangana fotsiny hoe amin'ny olombelona sy amin'ny olombelona aloha dia mijangajanga fa na amin'ny olombelona sy amin'ny eritseritra ao dikany ianao mijangajanga amin'ny eritseritra ao amin'ny tenanao iny a dia misy fanahy maloto amin'ny fotoana iny a manambady anao misy fanahy manambady anao amin'ny fotoana iny dia fijangajangana falitona zany ary falitona eo anatrehan'Andriamanitra be dia be pasteur na dia olona efa manambady ary voafatitra ny zavatra any be dia be na olona efa ao anatin'ny tokantrano ary voafatitra ny zavatra any ary dia mitondra zava-doza eo fiainanao zany aza mieritreritra ianao hoe afaka mandedio anatrehan'Andriamanitra fa ozy ny ten'Andriamanitra pasteur mahatsy an'ny Amalekita hoe hovaliko ny fahotana zay nataon'ny Amalekita tamin'izany Israely tamin'izany dia zao koa ny ten'Andriamanitra amin'ny olona manao zany raha tsy mibebaka amin'izany dia hovalian'Andriamanitra aminao ny fahotana vokatra izay fahotana nataonao zany tsy afa-maina amin'izany mihitsy anao fa tsy maintsy hovalian'Andriamanitra ary zava-doza raha célibataire anao manao an'izay zavatra any dia tadio fa tsy hita vady mihitsy anao aloha voalohany ary raha fanambadiana miditra amin'izany zavatra maloto zany dia zao isy fetraikiny amin'ny tokantranonao hoalanao vadinao ary ny afaranao isaraka amin'ny vadinao ary isy fetraikiny hatrany amin'ny ara-bolanao isy fetraikiny hatrany amin'ny fahasalamanao lasa sepotra lasa asmatika ianao na lasa misy marana anatin'ny tranonjanaka ao na misy zavatra mahazo anao a izay manahirana mitsabo azy sy mikarakara azy vokatra io falitona io ka aringaniny Amalekita aza mitahiry ny Amalekita fa aringanao hatramin'ny farany manapa-hevitra ianao hibebaka ary raha vona hibebaka ianao dia vitanao fiovana lehibe amin'ny fiainanao ary sy fiovana hatramin'ny tokantranonao dia ivirenako amin'izay pasteur le teniko tamin'ny voalohany hoe ny erreur nataon'ny Saul pasteur tamin'ny tsy nandringana amin'ny Amalekita dia nisy fitraikany hatrany ny taranaka faramandimby ry havana malala aza potehana ny taranaka ao amin'ny alalan'ny fahotana zay nataonao aza manao sorona ny taranaka ao zay tsy nanota akory ianao aza manao sorona ny taranaka ao zay mbola ho avy ianao amin'izao fotoana zao fa araroto zao fahavelomana zao ankatoavana ten'Andriamanitra mba horeharehan'ny taranaka any arina anao fa sanatria vava tsy hanozona anao ny taranaka any arina hoe vokatra nataon'ny dadabe anay vokatra nataon'ny bebe anay tany aloha tany a zao loza mahazo anay zao raha sanabavy tamin'ny fotoana pasteur raha tena tokony izy pasteur dia niara-ny vonoana hiagaga ny vadiny ny zanany zay ten'Andriamanitra ozy ny ten'Andriamanitra amin'ny Samoela voalohany a toko fa 10 vakiko le mandeha le teny anateo hoe 9 komandehana kehitriny ka mamelezany Amalekita ary aringano zay rehetra mety ho azy ka azo asiana miaingana vonoa avokoa nalàna vavy na ankizy madinika na zaza mono toy zay Andriamanitra vonoa avokoa rehetra hiagaga sy ny mpanompony rehetra fa nisy fotoana nitahiriziny Saoly hiagaga sy ny vady aman-janany ary rehefa diniany ty baiboly ty rehefa tena olona nianatra sandika ty baiboly ty dia tamin'ny fotoana io nafa ny vadiny agaga sy ny zanaky agaga niporitsaka nandositra ka tsy tratra ny tanan'ny Samoela tamin'ny fotoana nitahirizany Saoly azy io ary dia izay no natonga aleloza tamin'ny aserosy-mpanjaka pasteur tamin'ny bokyny Estera toko faefatra dia zao volazany ten'Andriamanitra misy an'le lehilahy atao hoe Estera toko fahatelo zao mbola zay ten'Andriamanitra andiny voalohany ary rehefa afaka izany zavatra any dia nasanatry aserosy-mpanjaka Hamana zanaky Amedody Agagita zany Agagita zany dia taranaky agaga taranaky ty agaga ty a no lasa mpanapaka tamin'ny fotoanany aserosy-mpanjaka ary io lehilahy io no saika nampidi-doza ny zanak'Israely soiany no fa nisy fibebana nataon'ny Mordekay tamin'izany fotoana zany nisy fibebana na nataon'ny Estera tamin'izany fotoana zany dia tsy voatongotra teo an-tanan'io agaga io Agagita io a ny zanak'Israely fa sainga naringana avokoa no lehilahy anankiray votsy fotsiny tamin'ity taranaky agaga ty saika ringana tao fa soa ihany fa nisy fifadikanana tsy taka fifadikanana Saoly pasteur fa fifadikanana tena amin'ny fotoana mety tena fivadikanana amin'ny sitrapon'Andriamanitra mihitsy le fivadikanana araky ny fitarihan'ny fanahy masina tamin'izany fotoana zany dia resy any io agaga io fa saika nidiran-doza ny zanak'Israely rehetra no natao ny taranaky io agaga io no ny adisona nataon'ny Saoly saika napidi-doza ny tarana faramandimby tirangaty sy ny fireneny a fa soa ihany fa nisy lehilahin'Andriamanitra sy vehivavyn'Andriamanitra tamin'izany fotoana zany a nijoro a ny fona ho an'ny fireneny a dia avitra fireneny raha mbola misy fahotana aminao
tadio tsara raha mbola misy fahotana fikirinao tianao rery any no izaka mivokan'izany fa hatramin'taranakao koarareo ty fotoanandroany ty hoe andeo ibebahana mba ahafahantsika mandray le fahasoavan'andriamanitra tonga aminao fahasoavan'andriamanitra am'izao fotoana zao na izy ianao na izy valio zany fa antson'andriamanitra miantso anao zany hoe vonankatoan'andriamanitra na vonanandray anjesosy ianao iala mifaratsiana pasteur ny fahotana tsy bebana pasteur Alvarez dia mitera-dozo tokoa an'ilay tenan'le olona mihitsy aloha dia araka amin'ny fanazavana zay nentinao teo dia metraikatra any amin'ny taranaka foana izy ohatra hoe nasitsika ohatra izy angamba mpazava azy tsara ty misy olona koa hoe tsy mahazo resaka mihitsy raha tsy asiana ohatra hoe mpisotro toka le ray mpianakaviana ohatra na le reny dia le tarana ny rehetrarehetra zany lasa tokista kely daholy tokista kely dolidoly ary dia mangamanga molotra kely mena maso kely tsy mba asian'ny olona valeur satria tonga dia vantatra hoe taranaky ihany reny ay le mamilava re izy dia raha ohatra hoe misy dada na ineny ohatra zao le ray mpianakaviana mialatsiny raha misy tratran'ity anankitelo ny vadina manana zanaka izy any Ambohimanarina manana zanaka izy any Tanjombato manana zanaka izy ary kaiky nanosy zato are dia efa manomboka mitaditady indray izy ary kaiky anandrefa ny mananjara ary aparaky ary dia za zany teny pasteur hoe raha vo maro vady le ranga dia io zany miapitala izy zay le ozony miapitala izy le fanahy miapita zany ny ao anatin'le fahotana satria ilay fahotana no miazona n'ilay devoly tsy hivoaka sy miazona n'le ozona tsy ho afaka mihitsy reo zany dia miara-miasa satria ny raha hoaritsika amina orinasa anankiray dia le fahotana n'ilay ota zany ny orinasa dia mpiasa ao dia miozona ny devoly reo zany no miara-miasa ao zany dia tsy afaka mihitsy fa miodina be le lamasina am'izay fotoana zay ka raha tsy bebana izy dia marina ny tenin'ny pasteur Alvarez navelonareo mipitako amby izy teo nisy fetakany amin'ny taranaka lozonareo teo dia tanteraka mihitsy le izy pasteur raha ohatra indray zao ohatra hoe raha ray mpianakaviana indray ohatra hoe nareny tena mivavaka indray le ray aman-dreny tena manompo an'Andriamanitra dia jereo tsara fa mitaranany ijinja ny fahasoavan'Andriamanitra arivo madimby hatrana ny taranaka arivo madimby dia satria ny olona midada rehefa mivavaka tsy misotro toka tsy mampirafy ny tena mpivavaka za tsy miteny hoe piditra am-piangonana fa ny mpivavaka tena matahotra an'Andriamanitra dia tsy mampirafy izy tsy misotro toka izy tsy manompo sampolozana tsika tapakazo indray fa tena hoe mahatoko ny tompo izy dia mitarana ny rehetrarehetra ihany koa zany hiampitany zay le fanahy miapita fa saingy le hoe lay fanahana bénédiction miapita amin'io lay fanahana bénédiction le fitahian'Andriamanitra miapita zany izy pasteur Alvarez ary tokony ho ararotiny zao vanim-potoana zao anao zay mbola matsiaro ny tenanao hoe sadasada ny famponany tompo mbola tsy tena ho tsara fa sady mivavaka ny makatsy ny lalao ny fanao zao tontolo zao ihany dia aloha tena hoe fototra tsara am'le famponany tompo zay anankiray zay iresaka ihany pasteur sady mamarapara antsika am'ty le hoe resaka fahotana teo ty mbola manombotra ny agaga atsika zany satria nalasa saiko le fanazavana nentinao teo ay moa ty amana ty tokoa taranaky agagita agaga zanaky agaga efa raha ny tokony ho izy zany tsy tokony isy ny lehilahy tsy tokony isy an'io lehilahy io fa de saika napidi-doza fotsiny zao io fa sofa teo Mordecai ny fatianina le tamin'le fivadikanina tena izy le teny hoandro sy teny alina dia mba ringana ihany araina tany zany izy vonaringana fa raha izany laty zany mbola misy tarana ny be dehibe ao na dia maty azy amana dia ohatsy izy ny tenin'Andriamanitra atamin'ny Hébreu toko faharoa amby folo misy an-dalatsotra be dehibe moa ny an-dalatsotra masina fa mamaky tsika indrindra voalohany hoe ho amin'izany satria misy vavolombelona marobe toy izany manodidina atsika toy ny rahona dia aoka isika kosa naisotra zay rehetra mitambesatra amintsika mba amin'ny ota zay malaky mahazo atsika mba amin'ino moa pasteur mba amin'ny ota zay malaky ny ota taranaky agaga reny le ota zany le zavatra mamatotra ary ny olona anankiray voafaty ny fahotana tsy afaka miazakazaka zany mihitsy tena tsy afaka miazakazaka ato amin'ny bokon'ny Joda ihany alohan'ny apokalypsy toko voalohany izy zany Joda zany dia izy eo ny 15 manao hoe Joda 15 io moa tsisy toko fa dia anankiray io ihany 15 manao hoe
ary tampatsiara anareo na dia efa fantatrareo raha teo aza ny zavatra rehetra fa rehefa novonjen'ny tompo ho afaka tany Egypta ny olona dia naringany ihany tao ariana izay tsy nino zany hoe reo olona nanao kototo ka nanomboka ny verin-dalana nanao fahotana na dia nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta aza dia naringan'Andriamanitra tany anefitra ireo olona ireo pasteur Alvarez atao ny Timothée faharotoko faharoa dia ny andininy Timothée faharotoko fahatelo dia ny andiny voalohany dia izy hoe fa ako ny fantatrao izao fa any amparany any dia isy andro mahory fa ny olona ho tia tena ho tia vola ho mpandoka tena mpiavonavina miteny raty tsy manoesy reny tsy misaotra tsy manaty izay masina tsy manam-pitiavana mpanontolo fo mpanendrikelika tsy mahonim-po lozabetsy tiany tsara mpamadika kirina peboebo tia ny fahafinaretana mihoatra no ny fitiavana an'Andriamanitra manana ny endriky ny toe-mpanaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny ireny koa dia alaviko mazava be zany pasteur Alvarez fa hotana mazony olona am'izao andro faran'izao zany fitiavam-bola fitiavan-tena mpamadika bekirina tia ny fahafinaretana mihoatra ny fitiavan'Andriamanitra ina moa ny hevitra zany tia ny fahafinaretana mihoatra ny fitiavan'Andriamanitra tsy aka ohatra lavitra tsika fotra ny telefônina ny telefônina dia isaorana an'Andriamanitra fa tena zavatra ngeza be pasteur ny zavatra vitany satria ohatra hoe za zao eto ohatra dia misy olona mifaray amiko any ampitan-dranomasina tsy voatery andefa taratasy na andefa andeha avion avy tonga any na hoe andeha ho any mihitsy fa resaka telefônina fotsiny afaka mifakahita eo amin'ny telefônina io misy olona ny ampitan-dranomasina délivrena amin'ny alalan'io telefônina io dia mifakahita eo dia mifampiresaka mifampimeme eo dia isaoran'Andriamanitra dia mino izy manao mandraisa sezakely anao dia misy devoly mivoaka anatinao dia mivoaka hitanao mivoaka mihitsy le devoly zava-dehibe ny vitan'ny telefônina raha amin'ny zavatra tokony ampiasana azy dia tokony ampiasana azy fa saingy izao io telefônina ihany mivadika fafinaretany nosy satria ao anatin'iny jeu misy karazana jeu be dehibe ao ary misy olona adiny 10 isan'andro na adiny 9 isan'andro manao jeu fotsiny io resaka Facebook io misy zavatra tsara be dehibe azo amin'ny Facebook satria ty fandarantsika isanao ty so mandeha amin'ny Facebook dia zay le teny koa misy zavatra tsara fa tsy dia manaratsy be fotsiny fahataniko io tsika fa dia misy olona ray nefa dia eo hatramin'ny folo alina ary dia tsy manam-potoana irisahana amin'izy izy akoatra ny minambary sy misotro ranonampango ako rano aby misotro ranonampango zay ihany ny resaka ataony ny fianakaviany dia efa ao izy dia mizemme sy mipartage eo fotsiny ny ataony dia mifananiany sy mifanadala ao zay ny ataony pasteur reny le hoe tia ny fahafinaretana mihoatra no ny fitiavana an'Andriamanitra zay andaninao fotoana be mihoatra no an'Andriamanitra dia zay le hoe tia ny fahafinaretana mihoatra no ny fitiavan'Andriamanitra ary fiemorana ny dikan'izany fahotana ny dikan'izany manangana ny maty amin'ny agaga zany tena hoe lasa pirahita-po amin'ny agaga tsika raha vozay zany le hoe fiainatsika raha lasianabavy ozy izy eto mpiavonavina mpandoka tena tsy manoesy reny mpanendrikelika be dia be bekirina fiainana mazon'olona daholo zany am'izao fotoana zao misy karazan'olona tsara fanabe taloha fa am'izao lasa bekirina aloha zany lasa bekirina tsy azo ifantaminana dia re zany pasteur taratry ny fiemorana na tsy fampimbavaka na tena marina resaka fahotana ao anaty eo mihitsy le izy reny le voalaza ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Saoly manao hoe aringaniny amalekita dia zavatra antranga moa mialohan'ny ny faran'ny bokon'ny Samoela toko 10 mivakitsika teo dia niaraka tamin'ny Saoly any Samoela niaraka tamin'ny Saoly any izy dia rehefa niaraka tamin'ny Saoly izy tsy miresaka tamin'ny Saoly anefa izy fa ny zavatra nataony dia nitetiteteany iagaga zany le tetra ohatrany hoe tena afaka ny fangadinin'iny io le fangadinin'ny fahafatesana tena afaka tena lasa tokoa izy tena lasa ny fangadinin'ny fahafatesana kinanjo ay Samoely efa nanasa antsy nirasa tena nataony maranitra tsara azy dia nitetitetehany tena nitetitetehany vita io dia tsy nanao veloma samy Saoly akory izy fa lasa izy nakany amin'ny lapany na ny toerana zay nipetrahany tany rama ary dia tany izy mandra-pahafatany ary tsy namanga Saoly tsony ihany koa Samoela ary tsy nametraka teny ho an'ny Samoela ho an'ny Saoly itsony izy fa Andriamanitra aza nananatra azy eo amin'ny toko 212 voalohany hoe
mandra-paoviana no alilovanao azy tsony aza malahelo azy tsony zany hoe rehefa nilamin'ny tanan'andriamanitra izy aza malahelo azy tsony ary za fikitra amin'ny tsony zay ny tian'andriamanitra ho apetraka pastera Alvarez. Isika pastera dia natsoin'andriamanitra mba hanehoana ny voninany ary manana hevitra ivelana antsika andriamanitra be dia be ny zavatra tiany tompo ampiasaina amintsika mbola tsy takatry ny saintsika zavatra mbola ataony tompo aza mijery ny adinao amin'izao fotoana zao na ny olana zay lalovanao a fa jereo sady a ianao efa salama jereo sady ianao efa ampiasain'ny tompo a jereo sady ianao efa mandeha miaraka amin'ny voninahitr'andriamanitra jereo sady areoko ho hitanao sady amin'ny masom-panahanao a amin'izao fotoana zao takany nahiratan'ny masony Jonatana rehefa ninandran'le somby tantely kely fotsiny rehefa manoko ny teninao dia mamitahaka ny tantely ozy ny tenin'andriamanitra dia afaka mahita ny masom-panahanao a ianao miaraka amin'ny voninahitr'andriamanitra mbola tsy takatra ny saina ny zavatra mbola ho ataon'ny tompo hoe fa zavarina mijery ny olana zay lalovana amin'izao fotoana zao a fa mijerevan'i Jesosy a matokian'andriamanitra fa ho an'ny olona zay matokan'andriamanitra dia tsy handisy fanantenana zany io zany andriamanitra fa ho asian'andriamanitra tokoa fa ny andriamanitra ao dia andriamanitra velona andriamanitra tsy tara fa andriamanitra miasa miditra tsehatra ivavakantsika isaotran'ny tompo noho zay ten'andriamanitra fianarana zay norenesitsika teo zay ndao ary raha eo dia misotranao zay a fianaran'i Jesosy a ny am'izay fianarana momba ny nanirahanao an'ny Saoly andringana ny Amalekita rehetra ny biby fiompy a zaza madinika zay rehetra momba ny Amalekita hatramin'ny agaga mpanjakan'ny Amalekita dia nirahanao Saoly a tamin'ny alalan'ny Samoela andringana zany Amalekita zany ny Amalekita dia tanido ny fahotana amin'izao fotoana zao sy ireo fahazaran-dratsy a sy ireo fahotana mamatotra zay etsona ho anay koa andringana anaisotra an'izany fahotana malaky mahazo zany koa dia mehoery tompo mitsiraray avy amin'izao fotoana zao zao volazany teninao manao hoe raha zanaka manafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo na izy anay zao tompo voafatotry ny fahazaran-dratsy afaly tompo hitondratena amin'izao fotoana zao ary maniry ho afaka izy hanapa-kevitra dia oka isery avy any an-danitra amin'izao fotoana zao ny herin'ny fanahy masina ny rano Jesosy a hikorino anatin'izao rahalasy anabavy zao a dia azo hery izy ho tonga zanak'andriamanitra ary ho resiny ho potika ho ringana reo fahotana mamatotra azy amin'izao fotoana zao ny fahazaran-dratsy ny fijangajangana ny fahalitoana ny fijerijejona fanompotsapy ny faholotona rehetra dia resy amin'izao fotoana zao resy tanteraka resy amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny alalan'ny rano Jesosy amin'ny alalan'ny herin'ny fanahy masina resy avokoa ny fahotana ary dia voasasa amin'ny fahotana ho afaka amin'ny fahotana dia ho tonga olom-baovao a dia ny fanahy masina zany toetra anatin'ny tsiraray avy tompo amin'izao fotoana zao ary vokatra zay fitoeran'ny fanahy masina fitoeran'ny fahasoavana ao anatin'izay dia isy fitahina be dia be orotsaka amin'ny tsiraray avy a tsy ho anazy ihany fa ho anazy sy mitaranana dia isy fitahina fanambinana amin'ny anaran'i Jesosy a amen. Dia mifarany indray ny fotoanantsika hiditra amin'ny tantaran'i Davida indray tsika rapitso a somary lava tena lava be io tantaran'i Davida io a satria dia tsy mifarany io raha tsy tapitra ny bokin'ny tantara mihitsy pastera zany hoe nisy Samoela voalohany toko 9 Samoela faharoa ny mpanjaka voalohany ny salamo zany dia Davida daholo ny resaka dia mifandray mivantana mihitsy amin'ny tantaran'ny filazantsara io tantaran'i Davida io ny tompo hitantsika tompoko mahireza daoly tain'andriamanitra tompo manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalipsy hianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalina ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao ny araina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony manasantsika rehetra tompoko